Fo rano mafana. Indray mihaino ny Radio Madagasikara. Nosoratan'i Eric Ravalisoa. Alain no Ravo, Ulick no Mamy. Sophie no Nivo. Johary Setra no nandray feo. Sophie Ravelomanantsoa no nanatontosa. Nivo a! Hum? Hitan'izay hoe ry rangaha manao palitao mainty ry e? Io le akaikin'ny pasitera io ve? Hein, io indrindra. Fa maninona io? Hum! Mitovitovy amin'ilay bandy niaraka nianatra tamiko fahiny e! Ka tsy fantatro aloha na izy io na tsy izy e! Hum! Mba olona mitovy kosa angamba izany ka! Aiza koa no nahatadiavanao an'izay olona efa tany amin'ny fotoana lasa ela tany? Hum! Izao endriny miorirana izao mantsy no tena iavahany amin'ny rehetra e! Fa inona koa no mampiavaka azy amin'izao izy miorirana izao e? Hum! Ahatsiarovana ny endri-pirenena izao tsanganany miorirana izao e! Tsy hitanao ve izany? Ah! Ooka fa marina izany! Na le lohany solasola aza dia tena izy tokoa e! Oay! Jereo fa mierikerika ity izy, mijery aty amintsika. Njay arany ianao fa hitany tsika. Oa! Ohatran'ny mahatadidy ahy angamba izy izany e! Ah! Aza miteniteny eo intsony re ianao fa ndrao ho ren'ny manodidina eo ny resaka ka! Nivo a! Jerevinao fa tena mijerijery aty mihitsy le izy ka! Si! Aleo izy hijerijery eo fa ity fanitrihana ny razana ity amin'izay hatrehina re e! Eny tokoa! Marina izany e! Fa mampalahelo ahy ry se ireto vady aman-janako tompokolahy ireto a! Ny zanany farany mbola 2 taona nefa dia lasa sahady izy ity. Ka atao ahoana fa rehefa tonga ny anjara dia tsy maintsy atrehana ko! Hum! Fa ny atrehan'ny vadin'ireto zanany telo ireto ange izao no tena ho sarotra e! Izy tsy miasa akory, ny zanany mbola kely. Ny fianakaviany sy isika namany eto ange mba antenaina hanampy sy hanohana azy amin'izany kosa e! Dry, jerenao fa tia avy manatona ity ilay rangahy noteneniko taminao teo, ilay hoe lazaiko fa hoe mpiara-miala tamiko fahiny e! Aiza izany? Iny e! Iny manavazava olona iny. Iny tokoa! Aroako izay ity firesahana azy ka! Efa akaiky ity izy. Mba ela koa ny fanetrenan-drazana izany an! Ka ahoana ry sery mamy a? Ah, i Ravo, inona no vaovao? Hum, zao e, zao tafahoana izao indray ny mpiara-mianatra fahiny. Zao aloha e, hum, inona se ity olona maty ity? Ny vadiny sy ramatoa vadiko no mpinamana e, dia lasa mpinamana koa izay mirahalahy. Zany tokoa ny herin'ny finamanana an! Ee, fa Havan'i se izy ireo sa inona se e? Aa, mpiara-miangona aminay izy ireo ka. Dia lalina izany ry se a! Samy namany ihany isika roa lahy nefa maty izy ity vao nihaona indray. Aa, atao ahoana fa izay no fiodin'ny fiainana e! Eh! Ny fahafatesan'ny namantsika no nahafahantsika nihaona tahaka izao indray. Hono hoa e! Aha. Se izao manao inona? Comptable ao amin'ny orinasa iray ao an-drenivohitra ao aho e! Aa, tsara izany. Ary se hoa manao inona izao e? Commissaire de police. Ah! Hay ve tanterahan'i se mihitsy ny anaram-bositry se fahiny hoe Rakoms a? Aa, atao ahoana ry se fa zay no anjara a! Oadray, i Ravo a! Azafady saika adinoko, izy tokoa lesy no vadiko a! Ah! Faly mahafantatra anao madama. Ary izy kosa no commissaire Ravo. Mpiara-mianatra izay fahiny e! Dia faly mahalala anao koa Andriamatoa Kaomisera. Za koa torak'izany madama a! Aa, aoka aloha izay ry se fa reto mivoaka avy ao am-pasana ireto ny fianakaviana nitrika ny razana. Eny tokoa. Zao e! Aleo amin'ny manaraka tohizana ny resaka. Eny ary e! Ity ny carte de visite-ko dia io ahafahan'i se miantso ahy. Eh, misaotra. Dia aleo isika mifampiantso e! Ia, misaotra betsaka. Dia ity koa ny numéro téléphone-ko iantsoin'i se ahy amin'ny manaraka e! Ok ary e! Zay izany fa mifampiantsoantso eo isika e! Veloma tompoko! Veloma madama a! Tsy diso mihitsy ny tombatomako tany am-pasana tamin'ny nandevina an'i Tompoko Lalina iny an! Mba mahatadidy kosa ianao ka! Aa! Ka niavaka mihitsy izy tany am-pianarana ko! Zany no natadiavako azy e! Fa niavaka ahoana aloha izy iny e? Aha! Ka ankoatra ny endriny mitovy be amin'i Lénine rehefa mirirana dia mbola mahazo anaram-bositra koa izy tamin'izany. Hoe anaram-bositra ahoana? Efa hoe Rakômsa ho'aho. Fa dia inona loatra no nanomezanareo azy an'izany anarana izany anefa e? Ka tany am-pianarana dia niaiky mihitsy izay rehetra tao am-pianarana fa Mazoto mamaky boky ilay bandy iny an! Tsy ny boky rehetra anefa no novakiany tamin'izany an! Fa roman policier irery ihany. Dia nataon'ny mpianatra hoe Rakômsa izy tamin'izany e! Dia notanterahany tokoa izany ankehitriny. Hay, izany mihitsy! Fa hono hoa akia, efa voasasanao angaha ilay lobaka fotsy iny e? Hay tokoa moa! Hum, mbola tsy voasasa. Ssy! Fa inona nefa no ataonao ato e? Efa hoe iny no lobaka hoentiko miasa rahampitso dia mbola tsy sasaina ihany. Rahariva re aho manasa an'iny e! Izany ve dia ho maina mara-pahatonga ny fotoana ilaiko azy e? Maina re io fa aza manahy ianao a! Nareo tena tsy. Pasohana amin'ny fera mamay izy raha ohatra ka hoe mbola mandomando. Hum. Izany tsy fahaizanao mandam-potoana izany ihany no tena mahasosotra mihitsy kah. Aa! Ndana sasao dia zao io lobaka io fa tena ilaiko mihitsy ka! Ss! Fa aleo izahay hikarakara sakafo e! Ela izany tsy nihaonana izany se marina a! Ka inona vaovao hatramin'izay? Aa, inona moa fa dia ny famelomam-bady sy ny fiatrehana ny fiainana ihany e! Ary firy ny zanak'i se izao? Hum. Niangaran'i Lenahary ary se a. Fa ahoana e? Tsy manana na dia lohan-jaza anankiray aza. Aiza ry se nisy Andriananahary nihangatra izany fa mbola ho avy ihany ny an'i se any aoriana any e. Ntsy. Ravo a. Hum. 15 taona nivadiana ve ry se no tsy manana zanaka ihany dia mbola hanantena hiteraka foana? Aza manao an'izany se ry Mamy a. Tsy fantatra ange ny fitondran'Andriamanitra e! Fa angaha hono ny polisy mba mihinana Andriamanitra ihany koa e! An? Se zany dia tena manao tsinontsinona anay mihitsy a! Angaha zay sampona ka tsy hitovy amin'ny olon-drehetra amy se e! An? Iza no mahita fa nareo polisy tony rehefa azon'ilay fitenenana hoe rehefa lalàna dia lalàna e! Dia tsy azo akisoka mihitsy. Tsy azo angatahana famindram-po ihany koa e! Ka rehefa meloka kosa ange ry se dia meloka eo anatrehan'ny lalàna e! Tsy misy azo iangarana. Eny e! Aa fa aleo izany hijanona eo e! Asan'i se ve moa tsy ho hain'i se fa aleo avadika ny resaka e! Avadio arako! Ravo a! Ny an'i se zao firy vady aman-janaka? Eh! Mbola tsy afaka amin'i se ihany mantsy ity fanaovana teny hafahafa ity a! Teny hafahafa ahoana e? Ka ho firy amin'i se ny vadiko fa tsy ray ihany e! Azafady Ravo a! Overin'i se firy indray? Vazivazy resaka ihany ny ahy iny e! Dia ataovy fa io vazivazin'i se io no tsy hinoako an'i se intsony amin'ny farany a! Ay, ok izay re fa fa zany eo ihany a! Fa firy tokoa aloha ny zanak'i se zao e? Mianadahy ihany ny ahy ka! Oa! Fa maninona raha tanterahana ny tsodranon-drazana e? An? Tsy lasa intsony izany ry se amin'izao a! Ny mamelona azy no tena manahirana ary. Aiza indray re e! Ny vadin'i se ve aloha miasa sa tsy miasa e? Aa! Tsy miasa izy fa mikarakara ny ao an-trano e! Aa! Maninona ry se raha asaina miasa izy a? Atao inona fotsiny ao an-trano ao e? Shh! Tantara lava izany ry se a! An? Tantara lava ahoana? Tsy filaza amin'olona ilay izy ry se a! Fa amin'ny maha namako akaiky an'i se no ilazako ny fisehoan-javatra tamin'izay. Tantarao tokoa ry se hoe fa ohatran'ny mahaliana ahy izany a! Eny ary e! Henoy fa ho tantaraiko amin'i se. Ha! Ary maneno anao tara be ohatr'izao vao nirava e? Aha! Be asa dia tsy maintsy novitaina aloha izy rehetra vao navelan'ny tale nandeha e! Fa izany ve tsy azo andrasana rahampitso ny famitana an'izany e? Na ny sasany aza. Maika be daholo ange hono le asa e! Na izany aza koa. Aiza ve ka amin'ny folala vao miditra ny trano? Ka ny asa alohan'ny zava-drehetra rehefa any am-piasana ko, fantatrao tsara ange izany e! Hum. Dia hono hoa? Nandeha inona izany ianao io nody? Nandeha tamin'ny fiaran'ny orinasa fa nandeha inona indray aminao? Hum. Ndana raha misakafo fa ao ambony latabatra ao ny anjaranao e! Ianao nga moa efa nihinana e? Ie. Efa nihinana aho fa tsy nahandry. Hay. No namafy aho dia nisakafo mialoha. Aleo ary aloha ndeha hisakafo vetivety e! Ah, dia mazotoa ary e! Misaotra. Mahamirifiry koa izany andro izany an! Aiza ve rangahy ka efa bodofotsy rony rakofana mbola mahatsiaro antsika ihany. Namely mafy ny rindrina tamin'ity fotoana ity an! Tsy toy ny isan-taona mihitsy. Mangatsiaka izy izany. Hum, ohatry ny tsy azoazoko koa izany laoka izany fa aleo ajanona any itony sakafo itony ka. Sady ohatran'ny efa vokovoko koa nge za zany e! Sarona ny reto dia aleo andeha hatory amin'izay e! Dry! Lany sady angaha ny sakafonao? Hum, ohatry ny tsy mahatelina intsony aho fa efa diso fotoana fihinanana ka. An! Ka ndeha ary soloy ny akanjonao dia avia matory e! Ie! Reraka aho izany fa tena tonga dia hatory mihitsy fa efa alina ny andro ka. Aha, efa reto navoakanao reto kosa ny akanjoko. Humm, reo ambonin'ny seza reo. Humm, mangatsiaka mihitsy izany andro izany an! Ka ririnina tsinona ny androko. Ah, nify, dry, ary inona io tratranao io? Aiza izany? Ha! Andriamanitra o! Eh! Hitan'i Mamy. Mitodiha tsara ve ianao aty? An? Ha! Dia molotr'iza io amin'ny tratranao io? Dia molotr'iza io ah! Ha! Hay io izany no asa natao tany ka nahatratra alina toy izao anao an? Tsy, aa, tsy, tsy. Tsy tsy inona e! Ha! Izao ny asa atao miaraka amin'ny tale an! Manomboka izao an! Tsy mahazo miasa intsony ianao! Dia izay no nahatonga ahy tsy handefa azy hiasa intsony hatramin'izao e. Lalina indray izany se a! Fa firy taona nivadiana moa nareo tamin'izany e? Efa taona teo eo angamba fa tsy tsaroako intsony. Ah, fa raha ny fahitan'i se azy ary e! Inona no mety nanosika ny vadin'i se nanao an'izany? Tsy fantatro mihitsy. Nefa ange mba misy an'izay ilaina ihany ao an-tranonay e. Hum. Kihon-dalana mahatsiravina izany lalovan'i se izany marina a! Atao ahoana fa izay no anjara Ravo a! Dia tsy nisisika ny hiasa intsony ve izy taty aoriana e? Ie, tsy nisisika tokoa izy aloha e! Aa, ao aloha ampiana ny zava-pisotro ao amin'ny veran'i se e! Sambany se mba miditra ato an-tranoko e! Ao! Aza dia manao dia maika fa hahasosotra ny vady aman-janak'i se nge raha tratran-dry zareo tsika hoe mamo e! Hum, tsy misy olana izany se a! Angaha moa dia ny hahamamo an'i se no tanjoko e! Oka re a! Mba mpinamana tsy mifankafohy tany an-tsekoly dia mifandom-bera ry se a! Na izany aza ko mahamenatra ny vadin'i se ihany. Ny vehivavy mantsy hoy ny sasany ny tompon'ny tokantrano e! Aa, tsy misy olana ny amin'izany ry se a! Olona tsy dia sarotsarotiny mantsy ny vadiko e! Zay angaha? Ao! Ao, ao ataovy fa ss a, tsy misy tokony hampanahy an'se zany e! Oka, ataovy Ampiakaro kelikely ny se, kalisy ry se a! ataovy kelikely ihany Ravo a! Fa hono ary se, aiza daholo ireny mpiara-mianatra tamintsika fahiny ireny e? Humm! Dia tsy fantatro e! Ny reko farany fotsiny izao dia i Alain, i Alain e! Lasa any an-dafy hono e! Alain iza moa izany? I Alain José re e! Ah! Le niara-nianatra tamintsika teny Ankatso iny. Hay ve le ry e! Ah! Ah, reko ihany iny nandehanany tany France iny ka! Ah! Efa antitra aho izany a! Taiza kosa e! Tsy za ve no tokony hilaza an'izany ry se a! Jereo ange, jereo ity angilohilo ny tampon-dohako. Hay, eny tokoa. Fa hono hoa, inona no nampisy anaty vetivety teo ny volon'i se tahaka izao e? Na ny fifanenjehana amin'ny mpanao ratsy eto amin'ny firenena ihany aza ve ry se dia tsy hampiteraka fitaintainana hampihitsana azy io haingana? Ah! Dia anafarako ny havana mazakaiza mihitsy an, ny tsy anaovana raharaha amin'ny polisy izany fa mahasoa lavantiny toy izao ka! Hum! Hum! Se koa dia efa mahita ho lazaina. Marina kosa izany ko! Fa izao Ravo a! Ee? Ny mahagaga koa an dia izao a! Hum! Inona no mahagaga an'i se re? Hum! Mirongatra izay tsy izy hoa ny mpanao ratsy ankehitriny e! Hum! Inona no mahatonga an'izany? Asa, se angamba mahafantatra misimisy kokoa ny antony? Inona moa ny fahalalana manokana haiko mikasika an'izany e? Ny misambotra ny olon-dratsy ange no asanay e, fa tsy mahafantatra ny antony any ifotony any. Andraikitry ny sociologue izany e, fa tsy andraikitry ny polisy. Na izany aza, hitanareo am-panaovana ny famotorana ihany ny antony anaovan'ny olona iray ny asa ratsy vitany e. Fa CT ve mpanao gazety sa comptable no be adikadiny e? Sady tia sikotsikotra tahaka an'izany an? Aa! Comptable ary se fa tsy mpanao gazety izany an! Hay! Fitiavana ny halala fotsiny no antony anontaniako an'i se amin'izany e! Eny e! Marina ny an'i se. Tsara ho fantarina daholo ange ny zava-drehetra e! Ka zany indrindra no antony manosika hanontany ange e! Raha ny mandalo eo ambanin'ny masoko aloha ry se dia zao no tsapako a! Aa! Tsy ampy fitaizana ny olona ankehitriny. Any ka manaonao foana e! Aiza ve ry se ka tamin'ny farany teo zay a! Tanora mbola tsy ampy taona akory dia efa rain-dahiny amin'ny asan-jiolahy? Ka na za kosa ange ry se mahita fa na ny ray aman-dreny sasantsasany aza dia tsy voataiza araka ny tokony ho izy e! Hany ka ny zaza taizany no lasa ratsy toetra. Mila fiovam-penitra mahery vaika ry se io fitaizana io ankehitriny a! Raha tsy izany dia asa izay hiafaran'ity firenentsika ity e! Marina mihitsy aloha izany e! Aa i Ravo a! Izay angaha aloha fa aleo za angata-dalana mihitsy, efa rivotra iny andro. Eny e, tsy olana. Manana ny tokantranon'i se koa ange se e. Aa fa nahafinaritra se ny fiarahana sy ny resadresaka teto a. Misaotra betsaka. Ka dia manaraka indray manao misimisy e. Izay mihitsy. Dia tsy aleo any an-tranoko indray no manao fotoana amin'izay sa? Haiss, tsy maninona mihitsy ka. Eny ary e. Ka manam-peo ary Ravo a. Ie, dia veloma ary mampamangy any amin'ny vadin'i se any e. Misaotra betsaka. Ary tsy mety mihitsy izany varavarana izany. Eh, misy olona angaha ato izany? Ah, ay tonga ianao. Dry, ary inona ity mahataitra anao? Ah, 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 tsy, tsy misy ka, tsisy. Ka maninona no tsy hidiana ny varavarana fa avela kiato-potsiny e? Fa nga moa tsy nidy izy tao e? Dry, kisoa za tafiditra tsy mandondona izao e? Hein? Nisy olona tonga angaha teo? An? Aa! Tsy nisy ka! Ka iza fotsiny ary no nivoaka tamin'io varavarana mikatom-potsiny io e? Avy niantsena aho tamin'ny dimy teo dia adinoko angamba izany ny nanidy an'io varavarana io. Ha! Manao kitoto mihitsy ianao izany an! Lalina mihitsy aloha ny fanadinoako tato ho ato e! Hum! Dia tohizo ihany ity tsy fitandremanao ity fa ho tafihan'ny jiolahy ato an-trano ato tsika ka! Aiza koa no hisy an'izany eo nefa fa hay mba sendra adinoko kely fotsiny re iny e! Eh! Ka ny zavatra kely tsy amina ihany ange matetika no amiterana zavatra betsaka e! Hay, dia tsy ho adinoko tsony ara re ny fanidiana varavarana amin'ny manaraka e! Eny e! Aoka izay fa dia arosoy ny sakafo fa noana mihitsy aho izany e! Angaha moa tsy fanasana ity nalehanao tany amin'ny kaomisera? Hum! Ka maninona raha fanasana? Ndry! Ko avy namonjy fanasana ve dia ho noana e? Ah! Fa angaha rehefa avy hamonjy fanasana dia tsy maintsy voky foana ka? Ka inona fotsiny no maha fanasana azy raha tsy hihinanan-kanina? Tsa. Tsy mahagaga, mety tsy sakafo izany no hanina tany fa toaka. Ah! Haiko amin'izany fofona henoko ato an-trano izany. Iza? Iza lazainao fa nisolo toaka? Ianao sy ny kaomisera fa ho iza indray? Ity vavy e! Sa tsy tany amin'ny kaomisera moa ianao io fa nivily lalan-kafa? Ah! Fa lalan-kafa aiza indray no tokony alehako izy ianao ka? Asako, iza no mahita? Huh! Sao dia ianao no mpanao an'izany ka za no ampiangana ambony ihany? Hum! Mba vazivazy re ny ahy iny fa ianao koa toa ohatran'ny mora tezi-dresaka ka. Ah, ka arosoy ny sakafo fa fisaka ny kibo e. Eny ary e, efa makà toerana ary fa ho arosoko tsy ho ela eo le sakafo e. Hum. Hay! Ohatran'ny miakatra izany toaka izany. Marina tsy mitady ho mamo aho. Reo, ataovy ara ny sakafo fa io no masaka tato e. Inona izy izany? Otry! Trondro nendasina re io fa aza fotafitaina ohatran'io amin'ny tanana ka! Mamo ve ty anao ty e? Ty vavanao e! Aa, raiso amin'ny fourchette re fa aza lalaovina amin'ny tanana ohatran'io ty trondro ka! Hum. Trondro ity a! Otry! Trondro re io fa hano e! Tena trondro ity a! Tena mamy ty marina. F'iza ny mamy e? Andriamanitra ô! Fa ino ty ataonao ry mamy a? Jereo fa nandoavanao daholo ny sakafo. Andray! Matsiravina! Ahoana? Matsiravina! Iza? Iza tsony koa nihinana an'io sakafo feno loha io? Maninona? Dia fafao ny lohanao a! Fafao io fa tsy mahavita. Aza Eo ianao, marary zany. ndeha hatory a! Tsy misaina. Fa inona moa ireny nataonao halina ireny ry Mamy a? Fa inona nataoko teo? Tch! Ka iny nasianao loha iny ny sakafo rehetra rehetra k'inona indray? Humm, niakatra tampoka ny zavatra nosotroina dia iny nivoaka iny. Dia miteny anao aho an! Ha? Ataovy misy fanindroany tahaka an'ireny fa dia tsy ho tantinao ny valiny e! Aiza koa no hisy fanindroany eo fa iny aza efa tsy fidiniko. Sitrapo ny sotroina ny toaka ka rehefa mandova hoe tsy fidiny a tsy fidiny. Nivo a! Tsisy toy ireny intsony re manaraka e! Dia milaza aho zay an! Fa tsy ho tatinao hoa ny valiny raha mbola miverina ny tahaka an'ireny an! Hum! Fa inona no ataonao raha miverina ny tahaka an'ireny? Toa efa voamena ery mantsy izany valifaty izany. Inona moa no ataoko eo fa hum! Miankina amin'ny zava-misy eo ihany e! Inona ohatra? Asaiko hohaninao ohatra ny lohanao. Ssy! Ianao koa ve dia hahavita an'izany? Hay! Dia ataovy ary ahitanao azoko. Ssy! Za koa ve dadala dia mbola hamerina an'izany fanindroany indray e! Ka te hahalala an'izay ataoko mantsy ianao ka dia nivaliako. Ssy! Aa! Aleo aho handeha hiasa fa mandreraka koa ianao zany ko. Hum! Ary misy fofona sigara ato an-trano ato izany an! Fa iza no tonga teo? Tsia, iza koa no ho avy eo e? Ka inona izany fofon-tsigara izany e? Hay! Fofon-tsetroka avy any an-dakozia re izany e! Hum! Efa miova mihitsy ange izany oronao izany e! Tsia! Izany ve ho fofon-tsetroka tsotra fotsiny ry Nivo a? Fofon-tsigara mihitsy izany! Hum! Dia hafa loatra izany oronao izany ka! Jereo, jereo ary! An'iza io tsetsigara ao anatin'ny cendrier io? Aiza izany? Io e! Io ambony latabatra io! Aty. Ha! Iza no nifoka an'io teo? Hay! Hay! Adinoko anao tokoa! N'inona? Tonga teo ange ny zandrinao faralahy e! Hum! Inona no anton-diany? Hum! Nisambo-bola teo izy fa misy ilany vola maika ange hono e! Fa atonena hono vola e! Hum! Dia tsy fantatro indray aloha fa vao nilazako izy hoe tsy misy ato dia lasa nandeha izy. Hum! Fa atao inona koa ary izany vola izany ary an? Dia tsy fantatro mihitsy hoa e! Andraso. Andraso fa anontaniako izy. Ah! Ka izy ary ange nilaza fa ndeha ho any Arivonimamo e! Ho any Arivonimamo izy izay niala teo izay fa nge dia tsy tratranao e! Ho any Arivonimamo? Ieny hoa! Izay no nolazainy teo aloha e! Fa hanao inona any Arivonimamo hono lery? Izay indray aloha dia tsy fantatro an! Aa! Aleo an, hovonjeko izao dia izao mihitsy izy fa hanaonao foana any iny. An? Tsy fantatra hoe inona no ataony any. Izay aloha fa lasa hamonjy azy aho an, any an-tranon-dry Neny aho. Aa! Mamy a! Mamy! Inona? Miverena aloha e! Mamy! Fa inona indray e? An? Mamy a! Mifona akia aho. Mifona? Fa inona no ifonanao amiko? Mamy a! Za akia no nifoka an'ilay sigara teo fa tsy nisy an'izany zandrinao nandalo teto izany aho. Ha! Fa nanomboka oviana indray ianao no lasa mpifoka sigara sy mpandainga? Ka matahotra ny ho bedinao ange aho tsinona dia tsy maintsy mba nandainga kely e! Dradraina anefa izao ny lainganao a! Fa hono aloha e, naninona ianao no lasa mifoka sigara? Vita re ny raharaha dia tsy hitako izay ataoko fa dia. Dia mifohana sigara ve no andanianao ny fotoananao e? Ka tsy hitako kosa ange izay andaniana andro eto e! Aa zao an! Rehefa tsy hitanao izay andaniana ny andro a, dia izao atao, mividiana boky izay mahaliana anao dia ireny vakiana. Inona anefa no mahaliana ahy amin'izany e? Asa! Ianao ihany no mahalala an'izany fa aiza moa no ahaizako an'izany e? Hay, eny ary e! Dia omeo vola any ary aho hividianako boky e! Hum, reny ary. Misy vola azonao hividianana boky tsara ireny. Merci chérie a! Eny ary. Mamy a! Mitady olona hiasa ny vadiko raha efa vonona hampiasa ny vadiny sese. Hum, za ry se tsy mazoto amin'ny asan'ny vadiko intsony a! Efa taona maro kosa ange izay no lasa e! Inoako fa efa maty saina tsara ny vadin'i se e! Leo mba nanao omaly aho ka tsy tia zava-boribory intsony e! Aa, aza manao toy izany se fa tsy misy olona natao tsy hiova ange e! Sady ny vadiko koa ange no hiara-hiasa aminy e! Hum. Fa hono aho Ravo? Hum. Inona anefa le asa? Sekretera. Jereko. Huh! Sekretera mihitsy ange no asany tamin'izy namoa tsabony izany e! Izy ve ry se dia hanao an'izany intsony a! Ah, osy se! Ny nahatonga handrisika an'i se amin'ny asan'ny vadin'i se mantsy dia izao e! Ah. Na tsy miteny amiko azy se dia hitako fa sahirana ny fitadiavany. Amin'ny lafiny vola io a! Marina aloha izay e! Aiza se fahiny izany? Lava lela ohatry ny vehivavy raha mba voakasiky ny loto kely ny akanjo. Nefa izao, jereo fa na ny vozon'akanjon'i se aza misy rovitra. Tsy misy an'izany ry se a! Shh! Izany no hitako e! Lobaka fitenako isan'andro ity ka adinoko nanolo azy e! Jereo amin'izany arako! Adinon'i se hatramin'ny fisoloana akanjo. Ha! Sy izany koa ange tena miditra mihitsy amin'ny fiainan-tokantranoko e! Niovy se! Aiza isika fahiny izany ry mamy a! Na za aza sahy nangarona ny vilaninareo tany an-dakozia nefa dia tsy nisy ny olana tamin'izany. Fa inona no mahazo an'se e? Eny e, marina tokoa izany. Diso manafin-javatra loatra amin'i se aho. Izany ange no lazaiko an'se hoe niova e, niova mihitsy se. Ravo a! Izao no marina e. Manomboka manary dia amin'ny sigara ry se ny vadiko a! Nefa ny vehivavy mpitoroka no faran'izay tsy tiako indrindra eto ambonin'ny tany. Misy antony ao fa tokony hodinihan'i se akaiky e! Ny antony ange efa fantatro e! Inona? Inona izay antony izay ary? Nataony handaniana andro ny sigara. Hay! Asaivo miasa ny vadin'i se dia ho afaka amin'izany izy e! Aa! Tsy tiako intsony ry se ny andehanany hiasa a! Ka inona ary no hevitr'i se amin'izany e? An? Humm, aleo handeha amin'izao fa hitako miandalana ihany izay ho tokony atao e! Hum! Fa avadika ny resaka e! Eny indray arako! Miasa amin'inona tokoa moa ny vadin'i se? Miasa amina orinasa iray eny Tanjombato eny izy. Dia inona no ataony amin'izany? Izy ange no gestionnaire ao e! Ah! Samy lasa ambony be nareo mivady zany? Aiza no hoe ambony fa. Hitako. Ny tokony natao ihany no natao e! Zay enao zay. Aleo aloha ry se misaraka eto fa mbola maika hamonjy asa a! Ay. Dinidiniho ihany izay resaka nataoko tamin'i se teo izay a, ny amin'ny asan'ny vadin'i se zany. Aha. Zay fa dia mandra-pihaona aloha ry se ry mamy a! Eny ary e, dia mazotoa ry se a! Misaotra. Dry. Ah, boky inona koa ity izany? To, boky miresaka fitiavana ara-nofo. Porno. Inona hoe ny lohatenin'izany? Union. Anisy ity boky ity. Ah, ianao efa tonga ato? Bonjour chérie. Ie, bonjour. Ary anisy ity boky ity ry Nivo? Boky vao novidiako iny ka. Ha! Dia boky tahaka izao ve ry Nivo no mba mahaliana anao e? Fa maninona anefa ireny ka? Angaha ireny hono tsy azo jerena? Tsy hoe tsy azo jerena akory e! Fa. Ny hafafako koa mba vidiana e! Ireny ve no arantirantinao eo amin'ny biblioteky tsy omezan'ny olona ianao? Angaha moa apetraka eny amin'ny biblioteky no antony nividianako azy ity e? Fa atao inona? Ho vakiana fa atao inona indray? Ianao koa. Mba jereo ihany ny boky sasany fa dia aza revo amin'io foana ianao e! Ianao izany koa ohatry ny tery saina ka! Ha? Tery saina maninona? Angaha tsy hainao ilay teny manao hoe Fantaro ny zavatra rehetra dia hahazoany mafy izay tsara? Dia inona ary izao no zavatra tsara azonao tamin'io atin'io boky io e? Ka mbola eo am-pamakiana azy ange aho ka tsy hitako izay holazaina anao e! Izany aza ianao efa mba namaky ampahany fohifohy mbola tsy mahita zavatra tsara tao ihany ko! Mainka fa hamaky azy manontolo hahita zava-tsoa? Ho hita eo re izany e! Tsy mba mahaliana anao angaha ny boky tahaka an'ireny e? Hum, ça ne m'intéresse pas. Hum, fa inona ara ny boky mba mahaliana an'lah e? Hatramin'izay tokoa aho ohatran'ny mbola tsy nahita anao namaky boky mihitsy nge e! Gazety foana no hitako famakinao ato. Ah, ka ny gazety an dia efa ampy ho ahy. Hay, aleo ara zany hijanona eo fa ohatran'ny tsy itovizantsika mihitsy ny hevitra zany. Ah, ary ohatran'ny mbola maheno fofosigara nge za zany e! Hum, njay indray Hono ianao. a, mbola voky angaha ianao androany? K'efa tsy tianao ara ny hifohako sigara ka ataoko inona koa ny handany andro amin'izay setroka e! Kanefa ange tena maheno fofon-tsigara mihitsy aho zany e! Aa! Mba zavatra hafa kosa izany henonao izany fa tsy fofon-tsigara intsony ka! Marina tsy mandre fofon-tsigara mihitsy ny oroko izany e! Dia matoatoa izany no nifoka sigara teto ko! Azafady hoe vaiko ilay varavarankely io ivoahan'izany fofona izany fa tsy ohatran'ny tena mila milepitra mihitsy. Ianao ty koa mba sampona mihitsy ka! Sampona maninona? Fa aiza anefa izay fofon-tsigara eo e? Ka avoahy ihany ny varavarankely na dia izany aza fa ny oronao mihitsy angamba no efa mitsetsina e! Eny arako, hatao ny sitraponao ramose. Mandainga ity nefo ity. Fofon-tsigara be izany dia lazainy fa tsy henony. Andraso fa mbola ho fantatro ny marina e! Ah! Ka misokatra ara izay ny varavarankely ka afaka ve ny fofon-tsigaranao? Aleo aloha hisokatra mandritra ny minitra vitsivitsy eo e! Fa tsy lasa izany fofona manempotra izany. Ah! Dia avela hiditra izany ny moka? Tsy aleo ve lanin'ny moka toy izay sempotry ny fofon-tsigara e! Fa fofon-tsigara inona foana ary ity tsy afaka am-bavanao ity e? K'izany midovaka eran'ny trano izany ka fofon-tsigara inona indray e? Dia eo ianao sy ny fofon-tsigaranao fa aleo aho hikarakara sakafo matsiravina. Hono ary se ry Ravo? Hum? Inona moa no atao hoe hasarotam-piaro amin'se? Fa inona indray ary izany fanontaniana hafahafa an'se izany? Fa hafahafa ahoana e? Fa izany hoe hasarotam-piaro izany f'inona indray e? Inona izao no idiran'izany amin'ny antony ihaonantsika eto androany? Misy tokoa. Lazao ara hoe? Minamana ise ka tsy hanafenako intsony e. Lazao fa mpinamana foana isika e, na fony mbola tany an-tsekoly aza. Zao e. Hum. Tsy fantatro na za no diso tombana na za no saro-piaro an! Fa tato ho ato izay isaky ny tonga ao an-trano aho dia maheno fofon-tsigara foana. Ka tsy efa nilaza tamiko moa ve se fa nanomboka nifoka sigara ny vadin'i se e? Eny e! Efa nilaza an'izany tamin'i se tokoa aho. K'inona indray? Saingy efa rarako izy dia nijanona e! Nefa hatramin'izao dia mbola maheno fofon-tsigara aho isaky ny tonga ao an-trano. Ka tsotra ange izany e! Mbola mifoka sigara izany ny vadin'i se? Tsy izany anefa no an'eritreritro e! Fa ahoana? Humm, misy olona ampodiana an-tsokosoko ao an-trano ao ka io olona io no mifoka sigara. Humm, aiza kosa ny dia izany ry se a! Izy ve dia hahavita an'izany? Se manao an'izany? Fa tsy fantatra ange izay afeniny e! Efa nahatratra azy tamin'izany angaha se sa ilay indray mandeha ery foana no mbola mihelohelo ao an-dohan'i se ao? Hum! Tsy hoe efa nahatratra azy tamin'izany aho akory e! Ary ny lasa efa navaliko tantara. Fa ny zava-misy mihitsy ry se no mampiahiahy ahy. Dia aoka hovaliako ary ny fanontanian'i se tery aloha teo e! Fanontaniako hoe ahoana? Aiza ary se izany marina? Na aloaky ny vavan'i se ve dia tsy tadidin'i se sahady? Marina raha tsaroako. Henoy tsara ary e! A? Zao le fanontanian'i se. Inona no atao hoe hasarotam-piaro hoy se teo? Hay ve iny e! Aa ka ahoana ny hevitr'i se mikasika an'izay? Tsotra. Tsotra ahoana e? Se zao no atao hoe saro-piaro. A, za? De ny fihetsik'i se zao no atao hoe hasarotam-piaro. Aa ravo a! Aza mamely namana akaiky ry se fa tsy misy an'izany mihitsy eo a! Marina izany e! Raha ny hevitro no anontanian'i se dia zay. Saro-piaro amin'ny vadin'i se se. Ka tolory fanafody ary aho. Inona moa ny fanafody omeko an'se amin'izany e? Fa tsy hoe hamboary ny eritreritra tsy handeha amin'izany? Zany ve ry se dia fanafody a? Ka inona indray ary ny fanafody omeko an'se ankoatran'izay e? A polisy se a! Ary havanana amin'ny asa fitsikilovana. Dia mangataka amin'i se aho. Tsikilovy ary fantaro ny olona miditra an-tsokosoko ao amin'ny vadiko ao rehefa tsy ao aho. Aa! Tena mampihomehy ahy se ty, marina e! Ka zany ange no ilana namana polisy tahaka an'i se zao e! Fa angaha ry se ry. Fa angaha ry se ny maha polisy azo ampiasaina amin'ny tiana anaovana azy a! Za ange tsy mitaky an'i se hanova ny marina izay mety haningotra an'i se amin'ny asan'i se. Eny e! Fa ny fikarohana an'izany marina izany indrindra aza no tiako hiaraha-miasa amin'i se. Dia ny hitsikilo an'ny vadin'i se zany? Zay mihitsy. Aa, raharaha sarotra izany se a! Fa inona ravo no mahasarotra an'izany? Sarotra e! Moa tsy fanamafisana ny maha mpinamana antsika aza ny fanampian'i se ahy amin'izany? Torohevitra tsy mamitaka no omeko an'i se raha ny fanamafisana ny maha mpinamana no tian'i se atao. Torohevitra tahaky ny ahoana ary izany? Zao ry se ry mamy a! Matoa ny vadin'i se tsy nanao handritra ny asa intsony dia mankatò ny tenin'i se izy. Matoky an'i se koa izy mazava ho azy. Fa hum aza alefa any amin'izany hasarotam-piaro izany ny sain'i se e! Izany foana ange ny tenin'i se amiko e! Tsy ao amin'i se tokoa ny toerana ka mahateny an'izany se a! Raha ny hasarotam-piaro ry se no atao be ao an-doha dia huh lasa mahavita zavatra tsy voahevitra ny tena ka. Tsotra ihany no lazaiko amin'se. Amboary ny sain'se tsy handeha amin'izany hasarotam-piaro izany hoa. Eny indray ary ko. Ka inona ny vaovao tany amin'ny kaomisera tany? Inona moa ny vaovao eo fa resadresaky ny mpinamana fotsiny no nataonay e. Dia ahoana hono ny resadresaky ny mpinamana e? Aiiss! Enao koa toa tia sikotsikotra izany ko. Manoatra rangaha no toy ireny polisy ireny ianao. Ka ianao ange avy any ivelany no tokony hitondra vaovao ho ahy ato an-trano e! Adre. Ka tsy efa nandre vaovao foana ve ianao ato an-trano ato amin'ny radio sy ny télé e? Nt! Vaovao mankaleo ny amin'ireny ry Mamy a! Ny eo ihany ny eo, tsy mba misy mahaliana. Hum. Fa inona no vaovao mahaliana aminao? Izay mbola tsy fandre no mahaliana avokoa. Toy ny inona ohatra? Tsy entinao avy any ivelany ihany ka! Zay indray le fofon-tsigara. Vao niditra teto aho dia efa nandre an'izany. Ary tsy miova izany fofona izany fa toy ny omaly sy ny lasa rehetra. Olona tokana ihany izany no mpiditra ato an-trano eto isan'andro. Mamy! Ah! Odry, fa inona ary ity mahavariana be anao e? Tsia, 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 tsy misy ka! Ondry! Lasa saina lavitra mihitsy ange ianao izany ka tena tsy misy amin'ny ahoana? Inona no tsy misy? Tsy, tsy aa, tsisy zavatra eritreretiko izany ka! Tombatombana ivelany fotsiny ianao. Inona ary no mahaverivery saina an'ity Mamy ity? Dia sanatria ho fantany ve? Aiza koa no ahalalany an'izany e? Nivo, efa nanao raha mafana ho ahy angaha ianao androko? Hay, efa vonona ao ny rano fa miandry anao ange sisa e! Hay, aleo ary aloha isika kely an! Ndana ary e! Hatraty amin'ny douche mbola ahenoana fofon-tsigara ihany, dia ilay fofona sigara tokana mihitsy. Iza loatra ary izany olona miditra an-tsokosoko aty izany e? Hein! Dia ataoko malala anarako mihitsy aloha ity Nivo ity raha tratrako e! Izany laingalaingana isan'andro eto izao. Dia ahoana indray izany izao no hanamboarana ny fandaharam-potoana rahampitso? Hum! Tsy maintsy ho tratra aoriana izany vao ho tonga ato an-tranoko. K'inona no ho tenenina amin'i Mamy? Hum! Aleo rangahy mijanona ato an-trano ihany an! Hatramin'izay nety foana ko nahoana izy no tsy hanaiky hijanona ato an-trano ato indray rahampitso? ho afa-bizana mihitsy aho rehefa avy nisaika an! Azoazoko ny aiko. Ah! Hay ve efa noraranao ny sakafo e? Ie! Efa vonona izy ireto fa miandry anao ange sisa e! Aha! Ao e! Dia ataovy ary fa efa samy noana isika. Mandraisa toerana ary, mazotoa! Ya, misaotra akia. Nivo a! An? Hono hoa nisy olona tonga angaha teo? Hum? Olona? Iza koa no olona ho tonga eo? Hum, tsy nisy olona tonga mihitsy teto ka. Ah, tsy izany fa nisy olona nilaza hitady ahy mantsy ka tsy fantatro na tonga ihany izy na tsia e. Hum, tsy nisy olona tonga mihitsy teo ka. Ory, inona ary no mahatety an'izany nify tahaka an'izao? Hum, nisy olona mihitsy izany tao matoa izy henatra be ohatran'iny tamin'ny nanontaniako teo an. Fa angaha tsy tianao le laoka e? Humm, nahoana moa no tsy ho tiako e? Fa inona koa mahatonga anao hanontany an'izany? Ka sady variana ianao no tsy miteny eto am-pisakafoanana ko. Hum, mbola maka ny tsirony re aho e. Hay! Humm, mahay anao moa? Tsy ahitan-kavana mihitsy hono izany tsiron-kanina izany ange. Humm. Dia tsy hitanao hatramin'ity rano amin'ny volonao latsaka mitete ao anatin'ny lovianao akory. Oadray! Hadinoko tokoa namafa ny lohako marina a! Dia gaga aho. Aa, zao kia, tohizo ny sakafo fa mafana laoka vetivety any amin'ny douche aloha an! Varimbariana foana ity izy hatramin'izay nahatongavany izay. Izy ve no mahana amin'ny ataony any ivelany any sa efa fantany ny ataoko ato an-trano ato? Vetivety ihany aka! Adinoko mihitsy ny namafa ny lohako ko. Fa inona hono no mahatonga ny fanadinoana e? Humm, be loatra ny zavatra eritreretina e. Dia inona avy hono izany eritreretina izany? Dry. Ny asa any am-piasana moa ka inona indray e? Fa angaha misy olana ny any am-piasana any sa misy tsy mampitombo-tsaina? Ny olana tsy misy e. Ny tsy mampitombo-tsaina koa tsy misy. Odry. Fa inona fotsiny ary ko? Ny asa mbola atao no miavosa ka mandreraka mieritreritra azy e. Hay ve e! Ataovy miadana re fa ho vita eo ihany izany e! Ka manorisory mieritreritra sy misaina an'izany ko leo be a! Ataovy ary aloha ty sakafo mba tsy ho sorena e! Amin'ny firy izao? Amin'ny folo maraina. Hum. Aleo hody any an-trano amin'izay hanapoka ny nifo. Tsy maintsy ho hitako androany ny marina. Soa fa nentiko ny lakile faharoa amin'ity varavarana ity. Hum! Aleo aloha hovohaina ny trano dia ho hita eto amin'izay ny marina e! Oay! Mandehana haingana ianao mihoatra an'ry varavarankely ry fa misy olona mandeha any an'efitrano any izany. Haingana ianao, haingana! Ha! Misy mikoropaka atsy an'efitrano atsy izany an! Aleo vao haingana ny varavarana ka! If! Fa izy ny olona mihoatra varavarankely iny? An? Tsy, o, tsy, olona, Tsy, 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 tsy inona e! Ha! Miharena anao fanazava amiko an! Fa tsy ilay matory am-pandriana eo! An? Ary maninona no tsy miakanjo? Ha! Mazava izao fa nampiditra ilay tato ianao. Matiko ty anio fa za no nainganaingana isan'andro eto. Tsisy an'izany re. Maty ty androany. Maty ty fa makorelina mpanitsakitsa-bady. Tena vehivavy tsy vanona tsara nakeva mihitsy. Sady efa tsy miteraka ty mbola ratsy toetra ihany an! Maty ty androany e! Ary tsy maintsy matiko tena androany. Andriamanitra ô! Toa mivandravandra be fotsiny ity mason'i Nivo. Mivoaka rano vavany. Tsy, tsy, tsy mitepo intsony ny fony. Ah! Ma, ma, maty Nivo! Maty Nivo! Allô, ny kaomisera Ravo? Ah, mamy namana se ihany e. Ah, tongava se aty an-tranoko makà fa novonoiko ny vadiko. Tsy misy vazivazy zany ry se fa ampiarahako ny lalàna fa namono olona aho. Zany sy zany no marina Andriamatoa Kaomisera. Mamy. Zany ny zava-nisy teto ka ampiaramiko ny lalàna e! Aleoko migadra toy izay fitaham-bady. Dia miala tsiny amin'ny finamanana ary Mamy a! Fa atosiko sy hampihatra ny lalàna. Iny e! Ampiaramiko ny lalàna fa asan'ise koa ange izany e! Andao ary se hiaraka amiko e! Tsy hanisy rojo vy an-tanan'se akory fa entiko amin'izao se! Ndao! Kaomisera Ravo, mpamitaka se, sakaiza manody! Ka ise ihany no mandrisika hampihatra ny lalàna amin'se e! Ampiharo lalàna fa asan'ise izany. Fa ny maha sakaiza manody an'ise dia izao, nahoana, nahoana aho nasain'ise tsy hieritreritra hasarotam-piaro? Renareo teo, fo rano mafana. Indray mihaino ny Radio Madagasikara. Nosoratan'i Eric Ravalisoa. Alain no Ravo, Ulick no Mamy. Sophie no Nivo. Johary Setra no nandray feo. Sophie Ravelomanantsoa no nanatontosa.